Isika malagasy dia na inona mpitelopolo aza ny rotsaka dia manana zo ary manana dia dia mantatra hoe inona marina moa ny fandaharana nasan'ireo olona mirotsaka ireo fandaharana asany programma ny vinana be dehibe ny fanamariana milaza fa tsy tena mitovy amin'ny lisim-pifidianana ty amin'ny senia ny lisim-pifidianana ny fotany nareo afaka manamarina misy ary efa hiezaka tsara zay misy ao amin'ilay site web ny senia fomba hanamarina ny sabatan'olona.